Ampifaliana mandrakariva ry namana malala no antsonay eo amin'ny tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana Mahereza sy Matanjaha ity. Ary sambany vao miaraka aminay ianao amin'izao taona vaovao izao dia tinay ny manonona ny fiadanan'ny tompo, hanamafy ny fiarabana ary aniry firarintsoa ho anao sy ny ankonanao ka mba ho taom-pombiazana, ho taom-pandresena, ho taona hanaovantsika fanandramana miaraka amin'ilay nahary ane ka aomby isika amin'ity taona 2020 ity. Araka ny lohateny ny fandaharantsika dia handre fampahirezana iray isika amin'ity anio ity, ahatonga anao ahery, ahatonga anao atanjaka hiatrika indray izay mety ho asehoan'ny ampitso, ka na amin'ny lafin'ny fianarana, na amin'ny asa mandraraha, na amin'ireo antom-pivelomana dia anovo hery isika ka anana ny herintsika miaraka amin'ilay Andriamanitra izay tompontsika amin'izao taona miditra izao. Faly miarahabantsika mianakavy tratran'ity fotoana ity ny tenanay amin'n'ity androany ity. Andriamanitra ny fiadanana ny ombantsika mianakavy, ka ny fotoana izay iarahantsika mandinika ny tenin'Andriamanitra eto ry havana dia fotoana izay anovozan-kery tokoa, fotoana izay azahontsika mamakivaky an'izao fiainana izao ka manana fitaovana ara-panahy isika azahoana miatrika an'izao fiainana izao. Mamy de mamy ny tenin'Andriamanitra. Ary raha mandinika ny tenin'Andriamanitra isika dia mahita fa teny velona izany tenin'Andriamanitra izany. Ary misy lesona be dia be izay azo tsoahana avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ary izany no ahatonga antsika ahery, izany no ahatonga antsika atanjaka ara-panahy, ka ahatonga ny fiainantsika hizotra arak'izay fa namaritan'Andriamanitra azy. Amin'ity androany ity dia andinika tantara mpanjaka anankiray ao amin'ny tenin'Andriamanitra isika, izay tsy izay izany fa ny mpanjaka Iasa, Asa na Asa. Ao amin'ny tantara faharoa toko fa 14 no ahitantsika an'izany, ao no anolorana ity mpanjaka vaovao ity. Ary misy lesona sarobidy izay raisintsika avy amin'ny tantaran'ny vahoakan'Andriamanitra teo ambany fitarihany izany mpanjaka izany, ny mpanjaka Iasa. Izao no fanolorana ity mpanjaka ity. Ny toko 14 mitantara faharoa toko 14 ary ny andininy voalohany izao no voalaza: ary Iasa nanao izay tsara sy mahitsy eo masin'i Jehovah Andriamanitra. Mahafinaritra izany teny fanolorana izany, nanomboka tamin'izany ny fiainany Iasa. Ny fiainan'ny mpanjaka Iasa dia izao fantatra amin'ilay hoe nitady an'Andriamanitra izy, nanao izay mahitsy teo anatrehan'Andriamanitra izy. Mahafinaritra izany hoe raha isika izao mba atolotra, izy dia lehilahy mahitsy, izy dia matahotra an'Andriamanitra, izy dia manao izay tsara eo masin'i Jehovah. Ny mpanjaka Iasa izany dia nanao izay tsara eo masin'i Jehovah Andriamanitra. Inona ny nataony? Nanao fanavaozana izy. Izany hoe ny mpanjaka teo alohany dia mba nanao tsara ihany ohatra ny abio, fa araka ny voalaza eto ny mpanjaka teo alohany izany izay rainy dia nanao zavatra tsara ihany fa tsy ampy izany fanavaozana izany, ka Iasa dia nanohy an'izany fanavaozana izany. Ary izao no voalaza eto nataony: fanandrava ny alitaran'ny firenena hafa sy ny fitoerana avo izy, sady nanorotoro ny tsangambatin'ny tsampy ary ny kapa ny Asera. Ny zanak'Israely nivaokan'Andriamanitra nampalahelo fa nisy fotoana izay natonga azy ireo nanompo sampy. Eritrereto ke izany hoe ny firenena, ny zanak'Israely, ny Joda nanompo sampy, niala tamin'Andriamanitra. Ka ny mpanjaka Iasa dia tao am-pony tao ny aminy hoe tsy mety izao zavatra izao, rehefa mitondra dia tsy maintsy atao izay anafonganana itoe zavatra rehetrarehetra io. Ary inona tokoa nataony?
ny katsaka an'Andriamanitra izy, ny fiainany manokana aloha zany de efa nikatsaka an'Andriamanitra izy, nitady an'Andriamanitra izy, nanakaiky an'Andriamanitra izy, satria mila hery, mila hery zany atao anao hoe fanavaozana izany. Ary natomboka ny fanavaozana. Nanomboka amin'le hoe nandrava ny altaran-tsampy. Ny zavatra maro isan-karazany zay mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary fa avy eo dia nilazainy amin'ny andininy fahatelo, ary nandidy ny Joda hitady an'i Jehovah, Andriamanitra ny razany, izy ary ankato ny lalàna sy ny didy. Izany hoe nampianatra, nandidy, manao hoe isika ry vahoaka dia anompo an'Andriamanitra. Ka ireto sampy rehetrarehetra ireto, reto zavatra zay manodidina antsika ireto, izay natsangana fahizany dia tsy maintsy atao torotoro izany, tsy maintsy ravana izany, satria manimba ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. De natao zany zavatra izany. Ary voalaza eto amin'ny andiny faefatra, ary nandrava ny fitoerana avo sy ny tsangakazo ho an'ny masoandro teny amin'ny tanànan'ny Joda rehetra izy, dia nandry fehizay ny fanjakana teo anatrehany. Mahafinaritra zany ry havana. Eto dia maneho zany ny amin'ny hoe tokony ataontsika. Misy lesona sarobidy zay fa raisintsika sahady eto, dia ny amin'ny fiainan'ny Joda, ny fiainan'ny mpanjaka asa. Zany hoe mety tsy manompo sampy arabaky teny angamba isika. Misy aloha mety tafiditra amin'izany, dia mazava ho azy fa tsy maintsy elana izany fomba izany, satria manohitra ny fiarahantsika amin'Andriamanitra. Fa misy kosa mety sampy ara-panahy, zany hoe tsy sampy arabaky teny fa sampy ara-panahy. Ny atao hoe sampy manko, araky ny voalaza eto, araky ny fandinina tenin'Andriamanitra ray manontolo, de zao zay zavatra rehetra tiatsika mihoatra noho Andriamanitra. Ka izao io sampy io tsy voatery ho zavatra ratsy, fa mety zavatra tsara le izy, kanefa tiatsika mihoatra an'Andriamanitra. Mahatonga antsika tsy hanam-potoana ohatra hoe hivavahana, mahatonga antsika tsy hanana fotoana ampy andinina ny tenin'Andriamanitra. Zany rehetrarehetra izany dia efa sampy avokoa. Zay zavatra rehetra manalavitra antsika, mahatonga antsika analavitra an'Andriamanitra, dia efa sampy avokoa zany. Zany ny atao hoe sampy moderna. Misy zavatra maro mety azo raisina ny amin'izany, zavatra izay araka ny voalaza eo, eo aloha ny zavatra tsy mety, zavatra ratsy rehetrarehetra, ka tiana dia efa sampy zany, reny aloha zany dia efa miala. Fa misy ireo zavatra izay tsy ratsy akory, fa mibantoerana ka mahatonga antsika tsy hitady an'Andriamanitra. Ka aoka samy andinika isika inona dôny moa zany ireo rehetrarehetra ireo izay mahatonga antsika tsy anompo an'Andriamanitra, mahatonga antsika tsy anana fotoana ampy azahoana mandinika ny tenin'Andriamanitra, azahoana mivavaka, azahoana manao ny sitrapon'Andriamanitra. Reny rehetrarehetra ireny araka ny voalaza eto dia tokony horavaina, tokony hotorotoroina avokoa, tokony azera avokoa zany rehetrarehetra izany eo amin'ny fiainantsika. Ka tokony andinika zany tsika inona dôly ireo zavatra ireo, na dia zavatra tsara aza, fa rehefa manelingelina kosa ny fiarahantsika amin'Andriamanitra dia efa sampy avokoa izany rehetrarehetra izany. Ohatra ny vola. Ny vola dia zavatra tsara izany. Tsara raha ohatra ka ampiasaina anasoavana, raha ampiasaina izany mba azahoana manao soa sy mikarakara an'izay tokony ho karakaraina. Fa raha izany vola izany kosa ny tiatsika mihoatra an'Andriamanitra, dia lasa sampy izany vola izany. Ary mety olona koa aza izany, mety olona izay tiatsika mihoatra an'Andriamanitra. Ka izao raha misafidy isika hoe ity olona ity manao hoe ti atao, Andriamanitra manao hoe ti atao, ka raha mifidy izay lazany olona izany, zany olona izany isika, kanefa hita zao fa mifanohitra amin'izay lazan'Andriamanitra, dia zany olona izany zany dia lasa sampy izany. Ka tokony horesena izany fahazarana izany. Maro ireo zavatra izay mety ho sampy. Mety ny internety, mety ny fahitalavitra, reo rehetrarehetra ireo dia mety ho lasa sampy raha ohatra ka mahatonga antsika analavitra an'Andriamanitra. Fa raha ohatra ka mahatonga antsika anakaiky an'Andriamanitra kosa, mahatonga antsika
iroso atranetany eo amin'ny fanimponan'Andriamanitra, eo amin'ny fitiavanan'Andriamanitra, dia ireo retraretra ireo dia tsampy indray fa fanampina, fasoavana, fitahina izany retraretra izany. Kanjarantsika izany ny mandinika, fa raha ny amin'ny iasa kosa dia no ravany ireo retraretra ireo, ny elany ireo retraretra ireo, fa dia ny fantoka tamin'ny fitadiavana an'Andriamanitra izy. Ary ny vokatra izany zavatra izany diavana dia nandry feizay ny fanjakana teo anatreny. De zao rehefa nandry feizay ny fanjakana, tsy nisy ny andy, dia indro fa nanao ny tanàna mimanda tany Joda araka ny voalaza amin'ny andininy fahadimy, ary nanao tanàna mimanda tany Joda izy, ka dia nandry feizay ny tany, fa tsy nisy ady tamin'izany andro izany, fa Jehovah nanome azy fiadanana. Ary dia nandroso dia nandroso riavana ny vaoakan'Andriamanitra tamin'izany, lamina ny tany sy ny fanjakana. Dia natao ny manda, najoro ireo trano maro isan-karazana, ary natsangana ihany koa ny miaramila, araka ny voalaza amin'ny andininy fa enina, dia hoy izy tamin'ny Joda, andeha amboarintsika ireto tanàna ireto, kasitsika manda manodidina sy tilikambo ary vavahady mihidy raha mbola azontsika zakaina ny tany, fa efa nitady an'i Jehovah Andriamanitsika isika. Eny, nitady azy isika ka nanome antsika fiadanana tamin'ny manodidina izy, ary dia namboariny avokoa izany katintosan-tsara. Da tsika eo zany fa natomboka amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra aloha. Izay vao nanao an'ireo retraretra ireo, ny amin'ny hoe katsao ny fanjakana sy ny fahamarinana, efa nampiary ny mpanjaka hiasa zany. Tsy ny hoe nanao an'ireo aloha ny nataony, izay vao nitady an'Andriamanitra, tsy ery havana, fa nitady an'i Jehovah izy tamin'ny fony rehetra, ary nentiny ihany koa ny vahoaka anaraka azy amin'izany fitadiavana an'Andriamanitra izany. Mikatsaka an'i Jehovah izy. Zany dia efa lesona anankiray ihany koa izay asika tsoana avy amin'ity tantara mahafinaritra ity. Dia ny hoe katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinany dia anampy anareo izany rehetra izany. Ampiana ho anareo izany rehetra izany. Eo zany dia miresaka ny amin'ny atao hoe laharam-pahamena. Nandinika antsika ny amin'ny hoe sampy. Zao ndray antsika mandinika ny amin'ny hoe laharam-pahamena. Zany hoe ilaintsika ny mahafantatra hoe inona moa ny zava-dehibe indrindra aloha, inona ny mandeha voalohany, ary inona ny manaraka an'izany. Zany ny fiainana, zany ny lesona azontsika tsoany eto. Zany hoe ny mpanjaka hiasa zany dia nametraka ny laharam-pahamena araka ny tokony ho izy. Io no misy olana matetika eo amin'ny fametrana ity hoe laharam-pahamena ity, dia mametraka ny zavatra izay tokony any orindrina any no lasa tao aloha, ary dia manjary mivadika ny fandehan-javatra rehetra. Fa Andriamanitra aloha, Andriamanitra, fitadiavana an'Andriamanitra, fikatsana an'Andriamanitra ny tokony lohalaharana eo amin'ny fiainantsika. Na eo amin'ny fandaharana ny fotoana azy dia tokony ny fikatsana an'Andriamanitra no mandeha voalohany. Izay vao manaraka ny zavatra hafa, fa tsy hoe akory ny zavatra hafa dia rehefa mba misy ambiny kely ny fotoana, izay vao mitady an'Andriamanitra, izay vao mamaky ny tenin'Andriamanitra, izay vao mandinika izay voalazan'Andriamanitra, izay vao mivavaka tsy ary havana. Katsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinany dia anampo anareo izany rehetra izany. Izany natao ny asa, izany natao ny vahoaka, ary nankasitrahan'Andriamanitra izany, ary dia nisy fiadanana. Ny fikatsaran'Andriamanitra manko, ary Andriamanitra dia toy ny ataontsika hoe chiffre na marika iray zany. Ary ny zavatra hafa rehetra dia aotra na zero. Ka izao izay ametrana ny hoe iray na un io miankina amin'io ny tombam-bidy izay ho azo amin'izany taremarika izany. Ny taremarika iray ohatra, ny chiffre iray, de zao raha ataontsika hoe apetraka eo izy a
dia izy no tao aorina na ampina zero firy azy ohatra ataontsika hoe ray zany eto a itaremarika iray io a dia ampina zero eo amin'ny ankavi ampina zero nankiray amin'ny ankavi ampina zero mitombo ve ny tombambidiny ity ainty na ity taremarika iray ity raha mbola eo ankavi ihany ny zero zao ny zavatra hita na dia ampina zero be de be azy ao ankavian'io taremarika iray io dia tsy ampitombo ny tombambidiny mihitsy izany na oviana na oviana na dia ataontsika hoe ray kilometatra azy raha atao hoe na ampitombona dia ampitombona aza dia tsy misy akony eo amin'ny tombambidiny zany taremarika iray zany izany zero zay apetraka ao amin'ny ankavi zany fa izao kosa raha ny mifanohitra am'izay no atao zany hoe io taremarika iray io dia atao amin'ny ankavanana indray ny zero de zao isaky ny zero ampina dia mitombo ny tombombidiny ny tombanyio an io zany hoe raha ampina zero anankiray ohatra ankavanana ny taremarika iray de lasa firy zany lasa folo lasa disy de avy eo ampina anankiray indray ny zero ampina zero anankiray indray de lasa zato lasa cent de ampina anankiray indray de lasa mille lasa arivo analy tapitrisa mihoatra zany mihitsy azy arakaraky ny ampitombona an'zany zero zany eo akavanana no itombony ny tombambidiny taremarika anankiray na ny chiffre un zany hoe zany dia entina anehona ny fanjakan'andriamanitra de toy ny ity un ity na ity taremarika iray ity andriamanitra dia toy ny io taremarika iray io ka izao raha atao ariaorinary izy fa ny voalohany reto zavatra ny zero de maneho ny zavatra hafa zay ankoatra an'andriamanitra maneho ny zavatra hafa ankoatra an'andriamanitra sy ny fikatsahana ny fahamarinany mety asa izany angamba mety fifandraisana izany mety zavatra izany mety olona izany ka izao raha ireo rehetrarehetra ireo no atao loha laharana de revo aveo vao mitady an'andriamanitra de zao tsy hitombo mihitsy izany tombambidiny fiainan'ny olona tahaka an'izany ary mazana dia mitranga eo amin'ny fiainana izany zavatra izany ohatra ny variana manao zavatra maro isika de renindray ny lasa voalohany de manjary tsy mivelatra satria tsy mametraka ny laharam-pahamena eo amin'ny toerana tokony misy azy isika fa ny mifanohitra am'izany kosa dia marina ihany koa raha ohatra ka ny loha laharana atao loha laharana andriamanitra sy ny fanjakany mikatsaka ny fahamarinana raha mikatsaka ny fahamarinana isika de zao ny zavatra itranga arakaraky ny anampinan'ireo eo amin'ny asa eo amin'ny olona eo amin'ny fifandraisana de zao mitombo ny tombambidiny zany fiainana izany koa izao ary tahaka ny nataon'ny mpanjaka iasa de zao ny fanambarana eto na androso izy ny adana izy ny andry fe izay ny katsaka ny fanjakan'andriamanitra sy ny fahamarinany izy katsahany jehova ary dia lasa nisy akony lehibe akony tsara teo amin'ny fiainana sy ny fiainan'ny vahoaka izany ry havana eto a de miresaka amintsika tsara iavy tsika isambatan'olona de tokony apetraka amin'ny tokony izy ny laharam-pahamena iza ny laharam-pahamena inona ny laharam-pahamena andriamanitra sy ny fanjakany zany no voalohany zany no loha laharana eo amin'ny fiainatsika eo amin'ny fampiasana fotoana eo amin'ny fampiasana ny hery eo amin'ny zavatra rehetra zay ataotsika de apetraka foana ny fanontaniana manao hoe iza ny loha laharana tokony ho andriamanitra mandrakariva izany fa raha misy kosa zavatra zay misalovana ny toeran'andriamanitra de tokony ahilika
zany retraretra izany satria mety ho zany lasa sampy sampy moderna eo amin'ny fiainantsika satria maka ny toeran'Andriamanitra. Andriamanitra no manana ny toerana voalohany, ka na inona na inona na iza na iza izay mitazona na maka ny toerana voalohany eo amin'ny fiainantsika de lasa sampy izany, lasa indray zany lasa Andriamanitra. Fa Andriamanitra ny tokony ho voalohany, Andriamanitra ny tokony ho lohalaharana, de ny rehetra manaraka amin'izay. Izay nataon'ny mpanjaka eto, ary lesona sarobidy zany ryavana izay tena lehibe tokoa eo amin'ny fiainantsika manokana. De tokony andinika ny amin'izany zavatra izany isika, eo ihany koa eo amin'ny fiainam-pianakaviana, eo amin'ny fiainakavitsika ao. Manahoana? Iza ny lohalaharana? Iza no apetraka eo aloha eo? Andriamanitra ve? Fantatra izany eo amin'ny hoe manahoana miara-mivavaka ve ny fianakaviana? Tokony ampidirina izany fazarana izany. Raha ohatra mbola tsy manao an'izany isika vao maraina, de tokony hiara-mivavaka ny fianakaviana, apetraka eo ampelatanan'Andriamanitra ny zavatra rehetra, ankinina amin'Andriamanitra ny fianakaviana. Izy ny lohalaharana, ary mandritry ny andro dia izy no isaintsainy mandrakariva, ary apetraka aminy, apetraka eo ampelatana ny fiainantsika. Ny ariva ihany koa rehefa mivory ny fianakaviana aloha ny atory, de tokony miara-mivavaka ihany koa ny fianakaviana, mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana zay tokony isy azy. Dia ny laharana voalohany zany amin'ny zavatra rehetra, eo amin'ny asa izany, eo amin'ny fianakaviana izany, zafady eo amin'ny fianakaviana, ao anandray eo amin'ny asa, eo amin'ny asa mandara apetraka ihany koa eo amin'ny toerana tokony azy Andriamanitra, de izy ny voalohany amin'izany. Ary ahoana ny amin'ny fiarahamonina? Izany koa de tokony mikatsaka isika ny amin'ny hoe ahoana moa no ametrahana an'Andriamanitra ho amin'ny toerana tokony misy azy eo amin'ny fiarahamonina, fa tsy hoe Andriamanitra indray ny lasa vody laharany ery amin'ny fiarahamonina, ary azo hitarina ihany koa zany eo amin'ny firenena. Sambatra izay firenena manana an' Jehovah ho Andriamanitra, izany hoe firenena izay mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana izay misy azy. Koa isika koa zany de tokony hikatsaka an'izany, mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerana. Izy no tena mitondra, izy no mpitantana, izy no mitaridalana, ary de zao mizotra makany amin'ny lalana marina isika rehefa Andriamanitra no mitarika antsika mianakavy, na eo amin'ny setra isambatan'olo zany, na eo amin'ny fianakaviany zany, na eo amin'ny fiarahamonina, ao amin'ny toeram-piasana azy ariavana, eo amin'ny firenena, dia Andriamanitra ny tokony lohalaharana. Izay no voalaza eto, izay no nataon'ny mpanjaka iasa, na petrany eo amin'ny toerana tokony misy azy Andriamanitra, dia ny toerana voalohany, laharam-pahamena, laharana voalohany amin'ny zavatra rehetra. Ary vokatr'izay dia fiadanana, fiadanana nandry fehizay ny fanjakana. Fiadanam-po no aterak'izany eo amin'ny fiainantsika, ary firaisan-tsaina sy fiadanana ihany koa eo amin'ny fianakaviana rehefa Andriamanitra no atao lohalaharana, ary fitahina avy amin'Andriamanitra raha tao zany amin'ny fiasana eo amin'ny firenena. Ka aoka re arana izany, ametraka an'Andriamanitra ho lohalaharana eo amin'ny fiainantsika isika, ary izany ny tokony ataontsika. Lesona lehibe izay azo amin'ny tantarany asa izany. Ny fahasoavan'Andriamanitra dia mbola tohizantsika ny amin'izany, fa ny amin'ny androany aloha dia aza adinoana, fa Andriamanitra ny tompony toerana voalohany amin'ny zavatra rehetra. Iara ivavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra izay any an-danitro, misaotra anao izay satria mitaridalana anay mandrakariva ianao. Ampio zahay mba ahay ametraka ny laharam-pahamena amin'ny toerana tokony ho izy, ka ianao ny lohalaharana mandrakariva eo amin'ny fiainanay. Ampianaro zahay mba hanao izany.
ka ny fiainana manontolo dia fiainana izay apitraka eo ampelatananao ary ianao no voalohany indrindra amin'ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Sisa ilay paradisa fani ani finuku deni tena ni tupu refa misero iruni fambara iruni fambara desainu teremu jateni fambara Yeah.